Afu News Vovo. Afu News Vovo. Afu News Vovo. Feo kira mahasondrina izany dia mpanakanto iray manatalenta manokana amin'ny sodina no ampafantarina anao anatin'ity fanajiajiana ity. Rajerison Pascal fantatra amin'ny solona anarana hoe rapasy flute eo amin'ny sehatry ny kanto. Vokatry ny fikarohana nataony avokoa ireo zava-maneno vokariny. Akora tsotra hita eto Madagasikara no ampiasainy amin'izany. Manasanao ary izahay hianika ao anatin'ny kanto anaraka ity resadresaka ny fanaovana taminy ity. Teo zany tena nafantaran'ny olona anahy teo amin'ny karazana sodina teo. Tany efa nanomboka tamin'ny taona 70 tany zany, 70 zany nanomboka namatsy flute any Knem. Efa 30 taona mahery zany zay. Tsy nijanona tamin'ny flute iny fahita iny fa misy fikaroana maro mikasika amin'ny flute nataoko. Ao ny vita ny voatavo, ny voakarabo, voapao, ny akora maro isan-karazany hatramin'ny tandrok'omby sy ohatra izany. Dia tsara fantatra ihany koa fa manao fikaroana maro ao anatiny. Izany hoe ahitana ny karazana feo rehetra miala any amin'ny piccolo, soprano, alto, tenor, basy, contrebasy. Misy sodina amin'ireo feo rehetra rehetra ireo izany. Dia koa ny sodina afaka manao feo voalohany sy feo faharoa miaraka. Mamme feo roa, telo miaraka avy hatrany. Ohatrany hoe misy mpilalao sodina anankiroa eo na telo a, nefa enao rery no milalao an'ilay fitaovana. Dia tsy nijanona tamin'ny sodina hoy aho ilay asa natao fa manao fikaroana amin'ny zava-maneno hafa ihany koa. Anisan'izany ny karazana kitantsona na io izany a, ny ambio, tsikadra, kayambarambo, sinsisa sinsisa. Dia eo koa ny karazana gitara vaovao izany izay vokarintsika, izay nantsoina hoe klute. Gitara vita amin'ny bambou izany, ireny koa izany anisan'ny fikaroana atao amin'ireo orinasa taonay izany. Iza ny tena manjifa ny sodina izao ny mpianatra le hoe sekoly fianarana mozika ve sa misy olotsotra ihany koa liana hoe tsara be feoany de misy ireo resahanao ireo na ny sekoly fianarana mozika na ny olona tsotra na ny mpanakanto rahateo. Eo koa ireo mpiserasera amin'ny resaka kolontsaina, eo koa ireo le tranombakoka musée sy ohatra izany a manjifa an'io. Eo ireo conservatoire any velany, eo ireo magasin lehibe izay mpanaparika ny zava-maneno izay antsoina hoe instrument atypique. Maro ireo zava-orina tranombarotra ireo izany any velany no ao anatin'ny katalogan'ireo ireo ny zava-maneno vokarintsika izany. Dia ankoatran'ireo ny manjifa, ao koa ireo le fiangonana, ireo korala sy ohatra an'izany izany anisan'ny mpanjifa. Ahoana ny fanomezan-danja ny mozika sy ilay zavatra dia asa fikaroana ataonao? Raha eo amin'ny fanomezan-danja aloha dia mila ezaka be satria tsika izany dia akora ny jerentsika hoe ho zavatra vita amin'ny mpamboba io dia izany ve ny vidin'io. Dia ohatra ny basina fity any izy eto amintsika. Fa efa manao ezaka izay mampafantatra hoe ohatra zao any ny arenany io ao anatiny io, izao ilay plastika vidianareo andavanandro, ity kosa ohatra izao a. Fa rehefa tena mieritreritra sy mandalina ianao a, dia mahatsapa fa hoe izay tokoa no sandan'ilay izy a, mena asina izany ilay fikaroana. Fa tsy ilay akora ny jerena fa ilay asin'ilay fikaroana na tsofoka atao amin'ilay akora.